Ny fotokevitra ho voizina mandritra izay fionambe no resina FFKM izay moa ary ny kenrehetra dia ny 4F mba ho fanatanterahana ny fanarenana ny ara-tsosialy ara-politika ary ara-toekarena eto amin'ny firenena io hatrany moa no nambaran'ireo avy eo anivon'ny FFKM izahana ho vita amin'ny volana marsa 2018 ny fionambe paritra ary arahana fionambe nasionaly izany atao eto andrenivohitra aorianan'ny fandraisana ireo fihenkevitra samihafa avy any amin'ny no anatanterahana izany ao aorianan'ny fandraisana ireo fehikevitra dia hisokatra malalaka ny fanehokevitra amin'ny alalan'ny tambazotra tserasera ho andrareo anivon'ny FFKM isan'izany ohatra ny Facebook na ihany koa ny réseaux sociaux maro samihafa lafim-baovao sosialy indray kosa saika mbola nivarotra ny mofodipaina no afantarantsika azy tamin'ny vidin'ny 300 ariary avokoa ireo mpivarotra tatoato tsy azo idovirana ny fampiakarana izany vidin'ny mofo izany raha ny fiakaran'ireo akora ilaina amin'ny fanamboarana izany mofo izany araka ity tatobovao ity sakafo maraina ho an'ny sasany solo-tsakafo ho an'ny afakosan'ny mofo voaresaka tatoato ny fisonotro ny vidin'ny mofo atreto aloha dia mbola amin'ny vidin'ny 300 ariary no hamarotan'ny mpivarotra maro ny mofo mbola 300 izao ny mofonay izao ny ray mbola zay aloha izany fanapaha-kevitra tato amin'ny boulangerie dia mbola miandry ny desizio rehetrarehetrany fikambana boulangerie dia hiakatra hoe any amin'ny premiera marsany ny fanapaha-kevitra raha mbola tsy fantatra raha ny fantatra dia tamin'ny taona 4 sy 8 no nisy ny fisonotry ny vidin'ny mofo farany tao anatin'izay 10 taona lasa izay nahitana fiakarany ny vidin'ny lafariny ny gazoal ny sarany jiro tsy nietsika ny vidin'ny mofo fa nahena kosa ny lanjany ankehitriny efa ho zatra isan-dato ny fiakaran'ny lafarinina raha hoahina tamin'izany fotoana izany ka ny kasany ampiakatra ny vidin'ny mofo ho 500 ariary ny fikambanan'ireo mpanao mofo misy ny dinika izay natao teo amin'ny ministeran'ny varotra sy ny fanjifana ary ireo mpiaro ny zon'ny mpanjifa ny marimaritra iraisana dia ny fampiakarano 700 ariary ny vidin'ny mofo ary andrasana ny fanaovana fifanarahana na ny accord eo amin'ny telo tonta alohan'ny fampiarana izany vidin'ny vaovao izany